Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko. Sarindra, Sarindra, mifohaza ianao fa inona ary no mampitanonika anao amin'ny tany ao e? An? Hay ianao, tsy naninona ve? Aa, tsy naninona izany aho. Mitsangàna ianao dia andao handeha. Ho aiza? Hivoaka ato aloha dia avy eo re manavotra ireo namanao e. Ary nankaiza ireo miaramila? Mbola ireo fanimpanina ireo fa andao haingana aloha. Mila avoaka ato mantsy nareo rehetra aloha izay vao manohy an'ry amin'ny zalahy indray rehefa avy eo. Tsia a! Fa ahoana a? Aleo ho tafavoaka daholo aloha ireo namako ireo izay aho vao mivoaka. Fa maninona? Za mbola mba manana hery kely ihany ne e! Fa ireo efa tena malemy. Aleo hifanampiantsika mamoaka azy vao mivoaka avy eo ka! Ary andao haingana ary e! Efa manomboka tafafotsy kelikely ihany koa mantsy iretsy miaramila iretsy. Ary mihetsiketsika mitady antsika mihitsy. Ilay lehibe any izao aiza? Mbola afaninao fa andao! Atsy anaty bozaka atsy. Oay, ary misy olona ange io izany e! Aa, aza mandroso aloha ianao, aleo izaho no any. Aa, aza makeny ianao fa misy basy iny tanany iny a! Ee, tsy izy irery ange no manana basy e! Oadray, fa taiza koa no nazahoanao an'iny? An'iretsy miaramila iretsy no nalaiko. Fa hono hoa, ao marina moa izany no misy ny namanao a? Ao daholo ry zareo fa angamba efa vonoin'io olona io izay. Ohatran'ny tsy misy mihetsiketsika intsony mantsy. Aleo aloha hojerena e. Tsia an! Aza mandeha any hoa ianao! Tss! Dia avela amin'izao ao izany ireo namanao? Ka ho fatin'ny olona eo nge ianao raha vao hitany eo e! Jereo nge izy raha tsy efa vonona be mihitsy ny hitifitra e! Tsy mbola mahita antsika io e! Aleo hanaovako azy. An! Tsoahany ilay antso teo amin'ilay basy. Atao inona ary iny? Aza misy mihetsika! Tena tratra tsika! Hay efa tafafoto ao ilay lehiben'ny miaramila ity fa tsy hitantsika. Be fanontaniana loatra ianao dia lany fotoana tamin'ny tsisy dikany fotsiny tsika e! Nefa tokony nahavitan-javatra betsaka izay. Dia ahoana ka? Ka tsy maintsy miady indray izany ko! Hum. Ataovy ambony ny tanana dia mivoaha aty amin'ny mazava aty fa tsy inona no mbola hifitsapitsahanareo ao indray an! Sa tonga dia hotifiriko? Aza miala eto ianao ry Sarindra fa aleo izany ho any a! Aa, hiaraka aminao ako. Inona anefa no ho vitanao eo e! Andraso eto aho. Dia ahoana anefa ry olona iray ry? Hum, raiso ity basy ity. Tifiro raha vao hanantona anao eo. Efa tsara fahana iny fa tandremo a! Dia ianao ve handeha amin'izao? Haingana ity fa mandeha ny fotoana. Tifiriko avy hatrany rehefa tsy hivoaka ao an! Manisa telo aho an! Isa! Ho avy aho letsy e! Mitandrema tsara ianao an! Hivoaka ao ihany moa lesy k'efa miandry elako. Ary zany aloha mively vody basy ho fiarahabana e! Hay! Io fa fanina mitady ahy ity. Tsy hitany akory ny nanaovako roulade sy lalam-poza tato anatin'ity bozaka lava be ity ka nahatafavoaka ahy aty. Mbola aiza anefa ny hazo an'lahy e? Ty eto le trano be. Mino aho fa ato izany fivarotana tovovavy izany angamba. Eh! Iza ianao io? Hum! Ary manao inona aty? Iza koa ity madama mihaingo be ity? Sa izy no mpiandraikitra ny mampivaro-tena ny ankizy vavy ato? Manontany anao ange ry tovolahy e! Ah, hay, Johary ny anarako ary mitady tovovavy aho mba ho namako. Inona tsara? Hum. Fa manana firy tapitrisa ianao no aty mitonatonana? Mba faniriana ange ny ahy e! Fa angaha raha tsy manana vola tapitrisa no tsy mahazo mandeha aty? Izany tokoa ka! Fa angaha heverinao fa olona tsy misy dikany ny aty? Izaho kosa angaha moa nilaza an'izany e! Sady tsy fantatrao akory nge izay ato am-paosiko dia efa tsarainao ivelany fotsiny aho e! Fa iza moa nilaza taminao hoe misy fitadiavana namana izany aty ka? Nisy tovovavy izay tato, efa nifampiresaka tamiko dia nasainy nandeha aty aloha hiresaka fa manana mpifehy hono ry zareo ato dia mila maka alalana amin'izay olona mifehy azy izay. Ianao angamba izany raha tsy diso aho e? Tovovavy iza izany dia fotoana toy inona ary taiza no nihaonanareo? Tsy nilaza ny anarany aloha izy e, fa tovovavy tsara tarehy izay izy, botabota izay ilay sipa. Sendra nandalo teto aho naka rivotra tetsy amin'itsy seza vato itsy. Mba marina ve izany e? Sao mba mpitsikilo ary tony fa mody mampiresaka eo. Azoko omena anao ange ny kara-panondroko raha ohatra tsy matoky ahy ianao e! Tsy misy fisavana karatra aloha eto e! Fa lazao amiko mazava fotsiny izay tena marina mahakasika anao sy ny niavianao. Efa nambarako anao teo ange ny anarako e! Ary olona tsy avy eto aho fa vahiny manao vacances. Hay! Ka nitondra vola ampy tsara izany ianao any? Ohatrinona moa ilay atao hoe ampy? Mitondra misimisy ihany aho mantsy aty, nefa sao dia tsy ampy indray ko! Andraso aloha fa iny tonga iny ny vahiniko e! Hum, dia ahoana? Tonga dia hiditra aho izany e? Andraso eo aloha aho, ohatry e! Mbola miresaka tsara tsika fa angaha ity azo hidikidiram-poana? Za indray kosa aloha tsy mba hiandry anao eto izany e! Ny varavarana efa hitako mivoha eto anoloako eto ve dia ilaozako hihanahana fotsiny? Tsy misy io. Tonga dia hiditra aho fa izay lalana ihany lalana e! Tandremo tsara ny fihetsika. Tsy misangy aho fa tifiriko avy hatrany raha vao mitady ho hafahafa eo. Soa ihany fa nafeniko ilay basy teo fa saika ratsy ity. Iza le bandy niresaka taminao teo? Ary ahoana daholo ny resany taminao teo? Tsy mahafantatra azy aho fa efa tonga teo izy ny hitako. Tsy niresaka n'inon'inona tamiko koa izy. Za aza mba handaingana. Sao dia ataonao tsy hitako ary nareo niresaka teo? Lazao ny marina fa sao dia ampiako indray io fahavoazana efa mahazo anao io. Tsy afaka hilaza ny zavatra tsy misy aho e! Hiteniteny foana eo aho, tsy vao mainka loza ny nanaovanao ahy. Hum! Mino fa tsy nanan-kalahatra dia lasa. Zao an! Ampitoviako ny teninao sy ny azy ka raha misy mifandiso dia miomàna tsara! Voasambony ao izany ilay bandy teo. Aza hitako ka hilaza ny tsy filaza ao iny fa ho endasin'ny olona hatramin'ny fatiny angamba. Dry. Tavy eo, nankaiza ilay olona teo, an? Ary taiza foana moa ianao e? Ah, tsy izaho madama fa nisy bandy nanadala an'ireo ankizivavy efa narianaria anaty tamboho ary dia nanenjika an'izay e. Fa olona iza no tadiavinao? Nisy bandy izay teo tsy hitako vetivety teo izay nalehany e. Hay nisy bandy hitanao koa izany tany? Eny madama. Bandy ohatran'ny ahoana aloha e? An? Manao t-shirt maitso lomotra izay izy? Ah, ka. Blouson mainty izay no nanaovany dia irony pataloha be paosy irony. Fa ahoana ary ny mahatafiditra karazan'olona maro ato an-tanàna ato e? Sao mba ataonareo atsirambina ary ny fiambenana. Tena efa manao izay mety mihitsy izay fa tsy fantatro madama a! Miambina any ambody tamboho rehetra any mantsy ry zalahy. Dia tsy azoko mihitsy ange raha izany e! Teo an, nisy an'iny bandy iny, nefa tsy hitako tampoka teo indray. Vao niresaka tamiko vao teo anefa izy. Teto ve? Hum! Ary sao dia mba lasa niditra any an-trano any kosa ary e? Izay kosa aloha no tsy fantatro an! Aiza moa no ahafantaranao an'izany fa aa aleo aloha jerena ka! Andao mihitsy tokoa aloha sao dia mba misy sahasaha ratsy any. Savao daholo ny eran'ny trano. Ok madama a! Hiantso bandy aho dia ataonay ça va ao e! Aa aleo miaraka aminareo mihitsy aho ka! Miaraka tsika. Andao ary e! Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Johary ny taniko. Tantara mitohy, nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko.